Bola bezaka ny maneho hevitra makasika indrindra ny fivirimben'ny francophonie izay nitanterahana farany teo isany amin'izany ohatra ny pasteur Edouard Tsaraham izay nanambara fa tokony aseho ampahabe maso ny vahoaka malagasy ny volalany sy ny tombontsoa azon'i Madagasikara tao aorianan'ny fandraisana iny francophonie iny ny fanamariana ny hoetiny moa dia tsy tafiditra tao anatin'ilay tetibolam-panjakana tamin'ity taona 1920 ity ny fandaniana tao anatin'izy iny ny RMPF tsy ny janona nanao ny etsika rehetra na teto Antananarivo na tany amin'ny faritany tsy nanana fotoana nanaovana fijanonana tamin'ny fanehoana ny heviny fanazavana sy ny fametrahana ny ravitra hitantanana nyity firenentsika ity faharoa mikasika ny francophonie vity ny francophonie fatatsika fa lazaina fa misy tombontsoa tsika koa mahafantatra fa ny filoham-pirenenantsika olona mahay momba zany comptable zany hai ny vola mivoaka hai ny vola miditra hai ny tombony tokony avoakana amin'izay zany hoe otrinona ny vola nampiasaina tamin'ny francophonie otrinona ny vola lany ary otrinona ny vola tombony ho an'ny vahoaka malagasy mikasika an'ilay francophonie raha ohatra ka tsy mivoaka zany dia zay ny mahatonga ny olona hoe misy kolikoly avolenty satria raha ny fijeriko manokana francophonie zany rafitra anankiray ivelan'ny firenena malagasy ka tsy tokony hiditra ao anatin'ny tetibola malagasy ny fandaniana ho any amin'ny francophonie nefa ao anatin'ny tetibola antsika misy fandaniana ho an'ny francophonie henatra ho an'ity firenena ity zavatra ohatran'izany raha ohatra ka francophonie indray ny firenena malagasy ndraiky no miangaze azy voalohany aloha tena efa miteny foana zahay tsy misy tokony ilana olokafa ty fireneny ity manany maizy azy lay firenentsika tsy trosa lava zao no ampibabena ny taranaka faramandimby mba tokony ampy zay fanaovana androrosina fanagejana na fampidirana nyity firenena ity ao anaty lavaka ao anatin'ny trosa be deibe zany iretrereto ragnay volamena firy hitanareo mivoakety hazo firy ny mandeha mankeria vola otrinona dia vola kely ity ve no angatahnao babenao trosaka amatorana an'ilay firenena nefa ny arena atao anatin'ity firenena ity mivoaka fahatany tsisy mpiaro fa ny tokony ataon'ny fitondram-panjakana dia miaro ny arena n'ity firenena ity mamerina ny nosy ho an'ny firenena malagasy zay tombony lehibe hananantsika fa tsy mila mitrosatsika ka ny dikan'ny fitrosana dia fivarotana nyity tanindrazantsika ty